Raha ny famatsiana herinaratra indray no asiteny sy dia nampitarainany maro ny fisiana delestage izay nitranga ny arivan'ny Atalata ho an'ny faritra sasany dia nitohy ny Alarobia izany ary manana fanazavana momba azy ity ny ministry ny angovo sy ny akoranafo nambarany ary fa dia ny tsy fahampin'ny famokarana vokatry ny tsy fisian'ny angovo ny solika izany maromarina kokoa no antony nahatonga io fatapatapahanjiro. Ho arantsika toy izao manaraka izao ary ny fanokevitra hoentina andriamatoa ministra. Tsikaritsika tao andrenivohitra tao alina fa nisy fahatapahana mifandimbidimby tao Antananarivo omaly nohony tsy fampian'ny solika nanodonana ny milina fa izany eo ihany fa eo indrindra koa ny fa manomboka miatehitra amin'ny atao hoe angovo azo avozana ko ihany koa isika amin'izao fotoana izao zany dia ny fampiasana ny barazy ka dia ny fifandraisan'izay fampiasana ny barazy zay miampy an'izay tsy fampian'ny solika tao amin'ny jirama izay no niteraka n'ilay tsy fahampiana tamin'ny fanomezana herinaratra omaly dia voatery natao ny fanodinana azy ary efa eo mpamahana ny olana miaraka amin'ireo mpamaty solika moa izany ny fanjakana amin'izao fotoana izao a mazava ho azy fa fandray ihany koa izany a amin'ilay fanarahana nanaovana sonita eny amin'ny amboa mahazo rivo tamin'ny afaka omaly izay a satria endrika hitovizana zany a ny resaka rahatsolika ho an'ny jirama ihany koa dia samy baby an'izay fiakarany vidisolika izay ihany koa ny nany jirama aza dia eo mpamanany olana isika ary antenaina fa hivatsy ho ela izany olana izany ka atao hoe tandrifondrahoana kely fotsiny ny omaly iny zany raha ny azo ilazana azy.